Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagasikara. Faly miarahaba anao indray tonga eto amin'ny fandaharana Ny Fahasalamana atolotry ny onjam-peo Soa i Madagasikara. Amin'izao fotoanan'ny valanaretina Covid 19 izao dia hiresaka manokana momba ny aretin'ny avokavoka isika toy ny sohiky izany, toy ny kohodava na ilay atao hoe traotraoka izay antsoin'ny frantsay hoe bronchite chronique. Izy ireo dia somary marefo amin'ity valanaretina Covid 19 ity ary raha sanatria ka mararin'io virus io dia mety haneho endrika mahery vaika ka mety mahafaty haingana izany. Inona ary ny azo atao? Ny sohika dia aretin'ny avokavoka miteraka fahasemporana ka sahirana ilay marary rehefa miaina. Ny sohika dia mandona ny ankizy sy ny lehibe ary areti-mitaiza izy io. Ireo taizain'ito sohika ito dia mahalala tsara ny fiavian'ny aretina, indrindra rehefa tonga ny ririnina ka mihanaka ny virus mitondra ny sery sy ny gripa indrindra indrindra. Ao ihany koa ny sohika mihetsika amin'ny fanatanjahantena sy rehefa maloto ny rivotra iainana ka feno vovombony avy amin'ny voninkazo. Ny mararin'ny sohika matetika dia mampiasa ventoline, trohana rehefa mihetsika ilay aretina. Matetika koa izy ireo dia mampiasa corticoïdes isan'andro mba hitsinjovana sy hiadiana amin'ny fihetsehan'ny sohika. Marihina fa mbola betsaka ny matin'ny sohika na dia amin'ny amin'ireo firenena mandroso sy manankarena aza. Ny traotraoka kosa na hoe ilay koradava dia aretin'ny tratra vokatry ny fifohana sigara, eny fa na dia efa najanona taloha ela aza ito sigara ito dia mety mipoitra ihany aty aoriana ny kohodava na ny traotraoka. Ito aretina ito dia mizoka mangina tsikelikely ary ny olon-dehibe sy ny be antitra no voany. Simba ny avokavoka vokatry ny sigara ka tsy afaka manao ny asany intsony izy ireo ka lasa sarotra ny miaina ara-dalàna. Matetika izy ireo dia sempotra ka mila hiditra hopitaly vokatry ny tsimokaretina samihafa manimba ny avokavoka tahaka ny sery, ny virus miteraka kohaka, ao ihany koa ireo bakteria. Ito aretina ito dia iray ihany ny fanafodiny, iray ihany ny fanafodiny dia ny tsy manandrana mifoka sigara izany. Ny ventoline sy ny corticoïde ihany koa dia ampiasaina mba hanamaivanana ny aretina. Nahoana moa isika no miresaka an'ireto aretina ireto androany? Ny Covid 19 dia aretina mandona ny taovam-pisefoana. Ireto aretina voatanisa ireto anefa dia aretin'ny avokavoka. Ny faharoa dia betsaka ny teny nandeha tetsy sy teroa hoe tokony tsy hampiasa corticoïde amin'izao fotoanan'ny valanaretina. Covid 19 izao satria manalefaka ny fiarovan'ny vatana hono izany. Maro ireo toromarika navoakan'ny fikambanan'ny mpitsabo, indrindra ireo mpitsabo avokavoka, izay azontsika hofehezina tsotra ho anankiray, dia izao, ireo taizan'ny aretina sohika, ireo mikoho-dava vokatry ny sigara, dia tsy maintsy manohy ny fitsaboana azy andavanandro ka mila mampiasa corticoïde raha ilaina izany. Noho izany, tsy azo ajanona ny corticoïde tompoko raha ohatra ka nomena anao izany. Manohy ihany koa izy ireo ho an'ny fisorohana ny aretina, izany hoe ny sohika sy ny traotraoka. Ambony ny fisorohana ny fihanaky ny Covid 19. Izany hoe manao fanatanjahantena antonony, manadio trano matetika ary manokatra ny varavarankeliny isa-maraina. Raha fintinina ireo nolazaintsika ireo dia izao, ireo mitsabo tena momba ny sohika sy ny traotraoka vokatry ny fifohana sigara tompoko dia mila manohy ny corticoïde sy ny ventoline raha toa ka izay ny fanafodiny andavanandro. Mila manohy ihany koa izy ireo ny fanatanjahantena antonony, ny fanadiovana ny trano sy ny rivotra ao aminy. Ireo olona taizan'ireo aretina ireo dia marofy amin'ny Covid 19 ka mila misoroka mafy satria tsy misy fanafody mahasitrana ny Covid 19 amin'izao. Koa aleo misoroka satria tsy afaka mitsabo. Mirary soa tompoko. Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagascar.